malala, am-pifaliana no ahazoana mihaona toy izao indray amin'ity andro omen'ny Tompo antsika ity satria hihaino ny tenin'Andriamanitra isika, handray ny hafatra tsara amin'izany koa ary manentana antsika, aiza antsika miaina ny tenin'Andriamanitra, mamaky ny tenin'Andriamanitra eo am-pelatanantsika. Ho aminareo ny fahasoavana sy ny famindram-po ary ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Zanaky ny Ray amin'ny fahamarinana sy ny fitiavana. Amen. Alarobia 19 Febroary 2025, Ibanjinantsika ny lohateny hoe Mamonjy ny Tenin'Andriamanitra. Ndeha ry havana hidera sy hankalaza ny voninahitr'Andriamanitra isika. Mihirà firam-baovao ho an'i Jehovah, fa efa nanao fahagagana izy. Ny tanany ankavanana sy ny sandriny masina nahavitany famonjena. Jehovah nampahafantatra ny famonjeny, teo imason'ny jentilisa ny nanehoany ny fahamarinany. Efa nahatsiaro ny famindram-pony sy ny fahamarinany tamin'ny taranak'Israely izy. Efa nahita famonjena Andriamanitsika ny vazan-tany rehetra. Amen. Fiandohana sy fiafarana Fa efa tonga ny mpanavotra anareo Lay Alfa sy Omega Voalohany sady farany Fiandohana sy fiafarana Ho an'ilay mipetraka eo ambony seza fiandrianana sy ho an'ny Zanak'ondry anie, ho an'ny Zanak'ondry anie, ry Zanak'ondry haja, haja, saotra mandrakizay doria, amen. Ho an'ilay mipetraka eo ambony seza fiandrianana sy ho an'ny Zanak'ondry anie, ho an'ny Zanak'ondry anie, ry Zanak'ondry haja, haja, saotra mandrakizay doria, amen. Ary noho izany mifalia ny lanitra sy ianareo izay monina eo aminy. Eny ianao ry tany sy ny zava-manan'aina Eo aminy, eo aminy. Hivavaka isika. Andriamanitra o, Andriamanitra mpamindra fo Ianao, ka mitondra fahavelomana ho anay, satria mahay sy mahalala ny zavatra rehetra. Midera sy mankalaza ny voninahinao masina izay Tompo ô noho izany, ary mahatsiaro ny tenanay koa izahay malola izany voninahitrao izany fa tsy tanteraka satria masina Ianao. Koa manatona am-panetren-tena izahay, mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay. Noho ny avotra nentinao Jesoa Kristy teo amin'ny hazo fijaliana. Tompo ô, hamaky sy haino nofonaina izay, dia tarihan'ny Fananao Masina hamantaranay ny sitraponao. Aoka hitombo ny finoanay Anao Ilay Masina. Anaran'i Jesoa Kristy Tomponay nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny ho finainao antsika amin'ity andro ity ry havana malala dia ho hitanao ao amin'ny bokin'i Isaia. Isaia toko fahadimy amby dimampolo, ny andininy fahenina ka hatramin'ny fahatelo ambin'ny folo. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Mitadiava an'i Jehovah dia ny mbola hita izy. Miantsoa azy dia ny mbola akaiky izy. Aoka ny ratsy fanahy hahafoy ny lalany, ary ny tsy marina hahafoy ny heviny. Ary aoka hiverina ho an'i Jehovah ireny, fa hamindra fo aminy izy. Eny, ho amin'Andriamanitsika, ka hamela heloka dia hamela heloka tokoa izy. Fa ny fihevitro tsy fihevitrareo, ary ny lalanareo kosa tsy mba lalako, hoy Jehovah. Fa tahaka ny haavon'ny lanitra noho ny tany no haavon'ny lalako noho ny lalanareo, sy ny hevitro noho ny fihevitrareo. Fa toy ny ranonorana sy ny oram-panala milatsaka avy any an-danitra, ka tsy miverina any, raha tsy efa nahavoto ny tany ka mampaniry sy mampavokatra azy, mba hahatonga voa ho an'ny mpamafy sy hanina ho an'ny mpihinana, dia ho tahaka izany ny teniko izay aloaky ny vavako, tsy hiverina amiko foana izy raha tsy efa natanteraka izay sitrako ary ambinina amin'izay ampandehanako azy. Fa amin'ny fifaliana no ivoahanareo, ary amin'ny fiadanana no itondrana anareo, ny tendrombohitra sy ny havoana ahavelona hoby eo anoloanareo, ary ny hazo rehetra any an-tsaha hitehi-tanana. Ny hazo kypreso haniry ho solon'ny tsilo, ary ny rotra ho solon'ny sampy vato. Ary ho anarana ho an'i Jehovah izany, dia ho famantarana mandrakizay izay tsy hesorina. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana, amin'ilay Jesoa Kristy tonga hamonjy anao, tonga hitady anao. Mofon'aina ho antsika anio no vakiana tamintsika teo, ny bokin'i Isaia toko fahadimy amby dimampolo, andininy fahenina ka hatramin'ny fahatelo ambin'ny folo. Bokin'ny mpaminany miantso ny olona rehetra handray ny fahasoavan'Andriamanitra. Koa raisin'Andriamanitra izay miverina aminy. Izany ry havana, raisin'Andriamanitra izay hiverina aminy. Fanasana, antsoantso, eny toa baiko koa aza mba hisitraka ny fahasoavan'Andriamanitra no hita eto, ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahafito. Ny fibebahana amin'ny fahotana no lalana hivereny indray amin'Andriamanitra. Fahafoizana tanteraka ny fanao ratsy rehetra. Efa miandry fatratra ny Tompo satria eo anilantsika Izy ka mandondona ny fontsika. Misy fetra anefa ny famalian'izany antso izany. Ampiasaina ny teny hoe tenim-bola. Na izany aza dia tena vonona handray tokoa Izy satria hamindra fo amin'izay rehetra mibebaka. Fotoanan'ny famindram-pon'Andriamanitra izao ry havana, koa miverena ary aza mangataka andro intsony. Hoy Jesoa, Efa tonga ny Zanak'olona hitady sy hamonjy ny very. Fa izao koa ry havana, izay ambaran'Andriamanitra dia izao, tanteraka. Izay ambaran'Andriamanitra dia tanteraka. Oharina amin'ny ranonorana sy ny oram-panala ny tenin'Andriamanitra ka miasa, eo amin'ny andininy fahafolo. Ary miafara amin'ny fahazoan'ny olombelona sakafo fihinana. Araka ny fiheviny sy ny fombany no ahatanterahan'ny Tompo ny fampanantenany. Ny andininy faharoa ambin'ny folo sy 13 dia ahitana izany sahady fa tanteraka ny famonjena ka hanana fifaliana sy fiadanana ny olona. Izay nambaran'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny mpaminany dia tanteraka avokoa izany. Jesoa Kristy izay nampanantenaina dia tonga nofo hamonjy izao tontolo izao. Koa tano amin'ny finoana ny fanampanantenana hamelona anao. Andriamanitra tsy mba olona ka handaingana zanak'olombelona ka hanenina. Moa efa nilaza va izy ka tsy efainy? Na efa niteny va izy ka tsy ho toaviny? Ry havana malala, saino izany, raiso izany. Dia ho an'Andriamanitra ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra noho ny mofon'aina nomenao anay izay miantso ny olona rehetra handray ny fahasoavanao Andriamanitra. Raisin'Andriamanitra izay miverina aminy, ary izay ambaran'Andriamanitra dia tanteraka avokoa. Tompo ô, sitrano ireo marary ka omenao fanantenana ho amin'ny fanasitranana. Mpanasitrana mahay indrindra Ianao, koa tohano ny asa fitsaboana. Ampirisy Tompo ireo azony manjo, ary vonjeo ireo mareso sy olona, ary ireo sahirana, tsinjovanao ireo any am-pigadrana. Tahio ny hazakazakay, ny asa aman-draharaha, ny fianarana, ny tokantrano, eny ny fikasanay rehetra. Ny vavakay dia ataonay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, izay efa nampianatra anay nivavaka manao hoe. Ranay ao izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Mihaona anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Aza matahotra ianao fa momba anao aho, ary aza mierikerika foana fa izao no Andriamanitrao, mampahery anao sady mamonjy anao, eny mitantana anao tanan-kavana amin'ny fahamarinako aho, ho Jehovah Andriamanitrao. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.